aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompo. Alahady fahatelo manaraka ny Epifania io. Ny soratra masina voalatro vakiana araka ny perikopa fanekena taloha boky ny Malaky mpaminana. Malaky toko voalohany ho vakiana manomboka amin'ny 9 ny zanaka manaja ny rainy ary ny mpanompo ny tompony. Koa rahay aho aiza izay atsaka ary raha tompo aiza izay tahotrany. Hoy Jehovah tompony maro aminareo ripozorony izay manamavy ny anarako nefa manao hoe amin'inona no manamavy ny anaranao? Amin'ny fitondrana hanina voaloto eo amin'ny alitarako. Nefa ianareo manao hoe amin'inona no andotona ianao? Amin'ny fanaovanareo hoe ny latabatry Jehovah dia fanasimbazimba. Ary ratsamba no entinareo ho finoana atao fanatitra, tsy ratsy hoe zany. Ary raha mandringa sy marary no entinareo, tsy ratsy hoe zany. Atero any gouvernora manapaka anao anie zany. Moa asitraka na fity aminy va ianao? Hoy Jehovah tompony maro. Koa masiny anareo andeha mifona amin'Andriamanitra amin'irano voa amintsika. Fa ny tananareo no nahatonga izany. Moa ankasitraka va izy noho ny aminareo? Hoy Jehovah tompony maro. Hotohizana ao amin'ny fanekena vaovao taratasy ho an'ny Hebreo. Hebreo toko 10 ho vakiana manomboka amin'ny 9 fa raha miny manota isika rehefa nahazo ny fahalalana tsara ny marina dia tsy misy fanatitra noho ny ota intsony fa fiandrasana mahatahotra amin'ny fitsarana ary fahatezerana amin'ny rehetra izay andaniny fahavalo rehetra kosa. Izay manolotra ny lalàn'i Mosesy dia maty amin'ny tenin'ny vavolombelona roa na telo ka tsy asiana famindrampo. Manao ahoana kosa azy no hamafy ny fampitsaliana ataonareo tokony hiatra amin'izay nanitsaka ny zanak'Andriamanitra ka nanao ny rano fanekena izay nanamasina anazy ho zavatra tsy masina sady naniratsira ny fanahy ny fahasoavana. Fa fantatsika izay nanao hoe any famaliny izao no amaly. Ary koa Jehovah hitsara ny olony. Zavatra mahatahotra ny ho azo ny tanan'Andriamanitra velona. Ho varanana ao amin'ny filazan-tsaramasina araka ny Lioka. Lioka toko 17 ho vakiana manomboka amin'ny 9 ary avy amin'izany no hanankinana ny toriteny. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ary raha niakatra ho an'i Jerosalema Jesosy dia nandeha namaky any Samaria sy Galily. Ary raha niditra tao amin'ny vohitra anankiray izy dia nisy boka folany fanena taminy izay mijanona teny lavitra eny.
Ary izy ireo niantso mafy nanao hoe: ry Jesoa Tompo, mandrafo aminay. Ary raha hitany ireo dia hoy izy taminy: mandeha any, misy ho amin'ny mpizorona. Ary rehefa lasa izy ireo dia nadio teny am-pandehanana. Ary ny anankiray tamin'ireo raha nahita fa sitrana izy dia niveriny ka nankalazan'Andriamanitra tamin'ny feo mahery, sady niankohoka tamin'ny tongotry Jesoa ka nisaotra azy. Ary Samaritany iny lehilahy iny. Dia namaly Jesoa ka nanao hoe: tsy efa voadio avokoa va izy volahy, fa aiza ny zivy? Motsy nisy hitany very nanome voninahitra an'Andriamanitra afa-tsy ity olona hafa fireneny ity ihany va? Ary io izy taminy: mitsangana, mandehana. Ny finonao no efa nahavonjy anao. Masina ny tenin'ny Tompo. Dia mbola misaotra anao indray izay ry Andriamanitra rainay noho nahafahanay namaky sy niaino ny teninao. Ny teninao izay mampianatra anay fa ny fahatahorana anao tomponay no mahatonga anay hiaingo fahotana. Koa mangataka ny fanahinao masina izahay mba hameno ny mpanomponao izay tondra ny hafatrao, ary koa izay vahoakanao izay hiaino sy handray izany. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy tomponay no anaovana izany vavaka izany. Amen.